Ireo fanahy mi-blocage ara-bola, misakantsakana amin'ny resaka fitahiana, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy tsy mampifantoka, fanahy manelingelina, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ato anatiko ato, izao dia izao, mivoaka ianao satana. Miala ato anatiko ato ianao, miala any amin'ny saiko any, miala any amin'ny fanahy, miala any amin'ny feon'ny fieritreretako, amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo malala ô. Mankasitraka Fanahy Masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ry Fanahy Mpanazava miandrandra Anao zahay, aza ela fa tongava na Ry Jesosy mitenena araka ny fombanao aminay izay manantena Nahandre ny feonao fo marary sy manahy, mahatsapa sy hiantrano ny tehiny fa tsy sahy maneho ny holatra. Rainay Manome ny soa ka henoy ny anaka ka ny tanàna tsy toa ny arovina ho anay ny tanora manahio ny vaventy fanahy mba ho hitanay anio fa Misaotra Anao izay Fanahy Masina ô, misaotra ny amin'ny fanatrehanao, misaotra ny amin'ny fiasanao eto indray androany hariva. Fantako fa hanafaka fiainan'olona maro indray Ianao. Satria Tompo ô, eo amin'ny fitoerana izay ampahatsiarovanay ny Anaranao no hanantonanao sy hitahianao anay. Manantona anay eto Jesosy ô, miasà feno eto Ianao androany. Misaotra Dada malala, mitenena aminay fa vonona ny hihaino Anao izay, amin'ny Anaran'i Jesosy. Amen. Samia mahazo toerana ary tsika tompoko. Aleloia. Mba somary mba teneno kely ny akaikinao miarahaba anao hoe za tonga soa e. Aleloia. Teneno kely indray ny ao ambadika fiadanan'ny Tompo hoe aminao. Amen. Dia volagno raha misy olona akaikinao karaha tsy aminanjy micro-n'ny pasitera zegny e. Miôva ndraiky izy zegny hoe. Miarahaba antsika rehetra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy tonga soa eto Ziona androany hariva. Misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'ny fahafahantsika mba tonga eto. Za io androany mba te hagnano fiche de présence mba iza daholo ny vehivavin'ny fahasoavagna tonga eto zao mba mitsangana hoe zay mba vehivavin'ny fahasoavana mba hitsangana. Tsy mila alaigny camera fa mitsangana fo. Regny ihany ny vehivavin'ny fahasoavana ato amintsika. Ndao mba hitety tanana ho anjareo antsika. Azo toerana. Mandrapi-regler ny micro-n'ny pasitera. Ny akay retraretra hoe mba mitsangana zovy dolo mba akay eto zao. Bravo mafy tsika ho an'ny akay a. Maro eh. Ny tanora louange hoe mba mitsangana vetivety. Zovy dolo tanora louange tonga eto. Mba bravo koa ho anjareo. Remarque kely amin'ny tanora louange, rehefa tsy zareo miakatra ambony aty dia tsy mandeha mivavaka zareo. Ya, tegna remarque maventy be zay zay mbô tonga micro-na. Aiza dolo zao ny lehilahin'ny fahasoavana azafady, mba mitsangana ny lehilahin'ny fahasoavana. Tena me maro mihitsy ny lehilahin'ny fahasoavana, mba bravo nareo. Ny mpanadio hoe mba mitsangana hoe mpanadio ny fiangonana. Bravo mafy ny mpanadio. Amen. Ny intercesseur hoe mba mitsangana vetivety ny intercesseur. Mba bravo mafy tsika ho an'ny intercesseur. Reo vonoa mbola tsy voatonona. Ny mpanao délivrance hoe mba mitsangana lety mpagnano délivrance. Bravo mafy ny mpanao délivrance. Azo toerana. Ny zavatra anakiray matetika hita zany an, atsika le mpitarika mila mba mihetsika kely an, mba magnetsika anle sampagna misy atsika. Tsy tokony pasitera tsony no nihetsiky ny sampona misy atsika fa efa nananganana leader anatiny any. Za zao maheno misy témoignage maro be mitsy hoe afaka fagnadinana e, afaka fagnadinana e, asa mbô aiza zareo regny zao no zovy dolo zao le mba afaka bacc jiaby mba mitsangana e, le zanaky ziona le afaka bacc. Bravo anjareo tahin'ny Tompo e! Efa hatramin'ny andron'i Jesosy manko a! Nanadariko e raha ty. Misy fotoana tena mampititomany mihitsy micro ty am-piangonana ty fa raha za mpilalahy be fa tsy mahazo mitomany. Mahazo mitomagnina re zalahy zaza. Nisy fotoana tamin'ny andron'i Jesosy Kristy a! Nisy boka maro be nisy tranon'i Jesosy, fa raiky tamin'izy irey ihany no tonga mba nisaotra an'Andriamanitra. Be da be ny olona rehefa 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 misy olana ny olona dia tena mazoto mitady an'Andriamanitra rehefa misy problème. Fa rehefa milamindamina ny fiainagnanazy, voatahy izy, mandresy izy, adino ny mandeha misaotra an'Andriamanitra. Ka mba magnafatrafatra antsika, tsy tokony ho mentalité-tsika kristianina ny ohatran'izany. Fa ndana mba magnova principe kely manombok'izao a, rehefa fantanao fa mba fotoana andehanana mivavaka dia tokony ho volontaire ianao mandeha mivavaka. Amen. Eto izao dia mbola tsy mitsahatra magnentana antsika retraretra ato Ziona satria be da be ny zavatra miandry antsika ao any amin'ny fagnamboarana fiangonana. Misy an'iregny sora-bola regny izay natao dia mba magnentana anao za mba hagnatitra ny anjaranao raha mba misy azonao atao satria misy tuyau marobe zao tokony hovidintsika rahampitso. Rehefa nataoko ny famotanitanignana azy tany amin'ny mpivarotra androany, omaly sy androany za nandeha nitety mpivarotra, dia eo amin'ny 2 millions d'ariary latsaka kely, vidina tuyau fotsiny. Isaorana an'Andriamanitra fa efa nisy nividy ny seza anglaise jiaby sy ny turque. Nisy zanakatsika akato zany nandray an-tanana, nividy seza anglaise 11 izy, dia ilay fipetrahana iny anakiroa. Isaorana betsaka izay. Fa mbola misy tuyau marobe koa mbola miarakaraka amin'izy ireny. Mba manentana antsika zanaka aty Ziona izay mba tsara sitrapo ka mba notahian'Andriamanitra mba mandraisa anjara fa mila fanampiana avy aminao ny fanamboarantsika ny tranon'Andriamanitra. Anatin'izany nagnentana za iny amin'ilay fanamboarana varavarana douche. Ny tegna mba magnentana ze mba afaka magnampy. Ny tegna marina tonga za mba niangavy io zany tsy managna moyen za amle izy. Or nefa le izy zany an mila kakazo efatra izy zay vao mahavita varavaragna araiky. Kakazo anaky efatra mahavita varavaragna araiky. Vidina kakazo anakiray nefa hony an 150 000. De rehefa nanontaniagna le hanamboatra anazy an 200 000 francs ny main d'oeuvre. Varavarana tsy koa nefa 20, varavarana douche zany. De mba miangavy aho ze mba afaka manala. Na mahavita varavarana raiky ianao de efa zava-dehibe nge zany e. 150 000 fois quatre ça fait ohatrinona moa zany? Ya, 150 000 fois quatre, 300, 600. Plus 200, 800 000 zany mahavita varavarana raiky miaraka amin'ny main d'oeuvre. 800 000 fois 10, huit, fois 20, karahan'zay. Zay zany raha ilaigny zany vola zay vao vita le dositsika io. Io nefa ny nagnanaovagna ananjy 20 io tsy ho an'ny dada sy neny mihitsy angambany. Raha zay roa mivady tsy mila dosy 20 zany. Fa dia ho antsika rehetrarehetra ny anaovagna an'io an, mba magnentana ho an'ireo namantsika magnaraka en direct any amin'ny Facebook any. Misy numéro MVola azonareo mba hamatsiana, hanohagnana, fa tena mila fanohagnana ny hasin'Andriamanitra. Raha mba misy aminareo mba managna kakazo mba azonareo atolotra, mba aza misalasala magnatona hoe za Pasitera hiantoka kakazo an, agnamboarana an'le douche sy WC-tsika. Zany rehetrarehetra zany mbola tsy tanisaiko daholo mbola kipitsopitsony fa zay aloha zany mba ilaigna maika. Mila tuyau a, valerana 2 millions d'ariary, latsaka kely izy eo a, mila an'ireo varavarana reo agnamboarantsika ny dositsika. Miezaka eny zay eo zay vitanay dia ataonay fa matoa izy mba zaraina ohatran'izany a, mila namana, mila antsika rehetrarehetra. Amen. Mino aho fa tsy mahakivy anao zany. Matetika manko ny fiangonana rehefa magnano raha karahan'iny, maro tadidiko tsara antsika nagnamboatra an'ity zay. Nagnamboatra an'ity fiangonana Ambolomadinika ty, maro ny mpino miala. Vao vita fiangonana io, miheriny tsikelikely ndraiky zay vita kely. Dia zavatra hita zany zay matetika rehefa ny leader manana vision maventy, ialan'olo. Fa rehefa vita io vision io, miaraka mirokoroko ake daholo jiaby. Ka magnentana anao aho, magnentana antsika rehetrarehetra, aza avelanareo reriky papanareo fa manana adidy tsika rehetrarehetra. Zao no maha iray antsika amin'ny Tompo, mifanampy, mifanohana raha misy zavatra atao. Amen. Tadidio fa ny fiangonana tsisy raha atao zany anie mampieritreritra e. Raha anao taritin'olo hivavaka tsisy raha mba atao mihitsy agnatin'io fiangonana io a, mandiniha anao zay. Any antsika ato dia misy zavatra ataontsika ny fanamboarana an'io fiangonantsika io. Ka aza mijery fotsiny ianao fa mba ataovy izay tratranao. Tsika zany tsy mandà izay vitanao, azontsika raisina am-pitiavana, raisintsika am-pifaliana. Amen! Ka magnentana ny sampagna tsiraikiraiky, antony mba nanaovako an'igny fananganana teo igny an, mba samy ho tonga saina antsika, managna adidy ianareo agnatin'ny sampana, tokony mba samy mba mikaroka hoe inona daholo ny zavatra mba azo atao an, mba ahafahana mifanohana. Anatin'izany ny sampana plein temps. Raha jiaby le natsangako ty regny tsy aherigny tomoagna intsony fa mba samia mba manohana ny pasitera amin'ny fagnamboarana ny tranon'Andriamanitra. Tahin'ny Tompo anie ianao. Dia ny louange aza desagna isaka anareo makatra ty fogna vao mandeha mivavaka. Mba entano namanareo. Tsy haiko hoe iza moa no tena lehibe mpitarika anareo ao a, mba fabaro mba agnentagna ny namagna retraretra mba handeha hivavaka. Matoa nge za magnentagna anareo otran'io a, mahasoa anareo le izy e, nareo agnatin'ny fahatanorana reke mila vavaka, satria agnatin'ny fahatanorana matetiky devoly mi-attaque, fa enga anie tsy haninona anareo izy amin'ny anaran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy anie handrakotra ny tanoran'i Ziona retraretra. Ka amin'ity takariva feno fahasoavana ity a, hianarantsika karazana secret ngeza be izy ity hozaraiko anao androany. Makasika an'ireo karazana devoly mamatotra ny fiainan'olombelona. Resaka be da be zany tsika ao anatin'izay makasika ny atao hoe demonologie. Raha ao amin'ny terme théologie moa izy dia hoe demonologie. Resaka betsaka tsika makasika an'ireo fanahy ratsy mamatotra. Dia après an'ity fampianarana ity hivavaka ho anao tsika, tsisy olona voafaritra zany miala eto androany. Ny ran'i Jesosy mandrakotra an'ity fampianarana ity a, mandrakotra an'izay rehetra manaraka antsika any amin'ny youtube, any amin'ny facebook any a, mandrakotra antsika rehetra rehetra izay manaraka en direct eto androany. Alléluia. Ny devoly a, tany am-piandohana izy io a, fandresahako ihany tamin'ny alahady hariva iny, ho an'izay teto lahady tolakandro, nampianatra antsika za hoe raha savosavaina hoa any anatin'ny akanjon'ny devoly any dia ahitana soratra any hoe made in the Lord, na hoe namboarin'Andriamanitra. Satria tsy devoly izany no nanamboarana azy voalohany fa anjely nanompo tao an-danitra tao. Tandalitra tao misy karazana anjely maromaro. Misy tropy anankiray tsy omby alinalina. notaritin'i Mikael. Io Mikael io dia miaramila, guerrier, mpiady, izay no andraikitra sahaniny. Sagnatria tsy hoe magnano ôhatrôhadraha fa karaha ataony agnatina sampagna io, hoe sampagna mpagnano an'izao, sampagna mpagnano an'ry. Ka ny sampagna notaritin'i Mikael tao an-danitra tao dia sampagna mpiady. Misy anakiray indray notaritin'i Gabriel, ireo izany no général mpitarika anjareo tao, mpitari-tafika, Gabriel, fa izy nanana miaramilany marobe miaraka aminazy, tsy olona nanana. Gabriel io ndraika, ny asan'io dia mitondra message. Raha vakianao ny baiboly, andeha hiseho tamin'ny Papan'i Jaona mpanao batisa Andriamanitra hilaza taminazy hoe hiteraka ianao, dia nisy anjely Gabriela tonga teo. Ho tonga teto ambony tany koa Jesosy Kristy, niseho tamin'i Maria Virjina ny anjely Gabriel, nampahafantatra azy fa hitoe-jaza ianao, ohatran'izao, izany hoe messager, mpitondra hafatra. Raha ohatra izany oharina amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, mpiasan'ny poste. Raha misy taratasy indesiny izany dia mitondra an'iny, fa izy ndraiky taratasy avy an-danitra io, hafatr'Andriamanitra, io Gabriel io no mitondra azy sy ny ekipany. Dia misy mpitarika anankiray indray antsoina hoe Losifera. Io andraikitr'i Losifera io tao an, nitondra ny sampana mpidera rehetra rehetra tao izy. Izy no mpitondra fiankohofana, izy no mpidera an'Andriamanitra, izy no mpanome voninahitra an'Andriamanitra tao an-danitra tao. Nisy convention anefa napetrak'Andriamanitra tamin'izareo jiaby, na tamin'i Gabriela, na tamin'i Mikaela, na tamin'i Losifera, hoe rehefa mandalo Andriamanitra, rehefa mandalo Jehovah Andriamanitra, dia tsy maintsy miankohoka zareo jiaby, miondrika. Izany hoe magnaja izany, magnome voninahitra. Or nefa ny. Satria rehefa nandalo Andriamanitra, tsy niankohoka izy. Ary ny tao anatin'ny sainy voalohany dia te hitovy tamin'io Andriamanitra. Satria ireto anjely jiaby ireto izany mandeha, araiky moa mitondra hafatra, araiky miady. Dia izy no tena tompon-tanàna teo. Ohatran'ny hoe banga mihitsy izany e, tsy mandeha mihitsy izany ny fivoriam-bavaka raha tsy eo Losifera tamin'izany fotoana izany. Dia nizesta izy. Hoe tsisy managna feo karaha feoko io izy. Niresahako tamin'ny alahady hariva hoe mitovy amin'ny Nissan hoa hiady amin'ny Japonais. Ahoana tsy possible mitsy. Enao namboarina hiady amin'ny mpagnamboatra zany an, nofinofy antoandro izay tsy ho tanteraka mandrakizay. Dia inona ny zavatra nisy? Naringan'Andriamanitra io devoly io. Tsisy indra fo. Tsisy resaka fa tonga dia naringana Andriamanitra. Ary zany maha grave be an'io ry havagna raha vao anao mba managna andraikitra agnatina fiangonana, aza miavo. Aza mirehareha. Ny sasany rehefa misy andraikitra agnatina fanompoagna an'Andriamanitra dia avognavogna ny ataony betsaka. Izany tsisy mahasolo e! Zany ohatran'izao e! Tadidio fa mialohan'ny nampiandraikitra anao nisy nagnamboatra anao, Andriamanitra ny anarany. Mba imagineo ange zany hoe i devoly vao nagnano an'io avognavogna io tonga dia tsisy resaka mandrakizay Andriamanitra tsy nahita anazy intsony hijanona tao. Naringana izy. Or nefa ny an devoly an, raha hazavaina zany, raha azonao ny fagnazavako tsotsotra teo an, fanahy ratsy an, Izay tsy mitafy vatana ohatran'ny olona fa moitié divin no moitié humain. Le izy zany raha mijery anazy ianao karaha olo nefa izy tsy olo fa fagnahy no sady vatana. Ohatran'ny olona izy nefa fagnahy ratsy. Asa azonao le izy e? Aza avela hiparitaka mihitsy ny sainao fa mifantoha tsara dia araho tsara ny zavatra resahako anao. Rehefa nazera zany satana tsy tonga de lasa tety ambony tany daholy. Azonareo? Tsy devoly jiaby zany izy lasa ambony tany io. Fa ny lanitra manko an misy ny atao hoe lanitra voalohany, misy ny atao hoe lanitra faharoa ary misy ny atao hoe lanitra fahatelo. Azonareo? Le lanitra fahatelo an io le misy an'Andriamanitra. Io le fanjakan'ny lanitra ozy le fitenenantsika. Any zany Andriamanitra no mipetraka. Fa misy ndray le lanitra faharoa, io le voalazan'ny bokin'ny Efesiana toko faha-6 hoe Tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra isika hozy fa amin'ny fanahy ratsy izay manapaka eny amin'ny rivotra. Io rivotra resahana io tsy hoe rivotra oxygène fa io le deuxième ciel. Azontsika rehetrarehetra ve zany fanazavako zany? Ya. Dia misy indray le premier ciel. Lanitra voalohany izy no hitantsika maso io. Azonareo ve zany? Fa misy araiky zany ambadik'izy io any. Dia mbola misy koa ny araiky fahatelo izay tsy voafetra hoe aiza no misy azy. Fa rehefa maty ny olona vao mahita an'io. Ty nofo aman-dratsika ty zany tsy natao hahita an'izany zavatra rehetra teneniko zany. Ary raha vao ianao nahita devoly mivantana zany, mila mivavaka mafy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra. Dia tsy ny devoly rehetra rehetra hoa rehefa nazeraka hoe tonga dia lasa tety ambony tany daholo satria misy ny atao hoe lanitra voalohany, misy ny atao hoe lanitra faharoa ary misy ny atao hoe lanitra fahatelo. Fa mandainga regny le olona miteny hoe septième ciel regny eh, lasa ny lanitra fahafito eh, ça n'existe pas. Tsy biblique zany le hoe lanitra fahafito fa olo te hikoragna fô. Tsisy an'izany. Azontsika ve zany eh? Ya. Tsisy lanitra fahafito zany. Lanitra voalohany dia io izy hitantsika io. Ny faharoa dia le misy an'ny devoly. Dia misy koa le lanitra fahatelo. Io ilay misy an'Andriamanitry ny bokin'ny Korintiana moa manazava an'io, i Paoly Apostoly mihitsy no nanao témoignage hoe tao amin'ny lanitra fahatelo hozy izy dia nisy fiteny izay tsy azoko azavaina an'iza n'iza. Naheno olo nikorana izany izy. Nisy zavatra niresahan'Andriamanitra tamin'i Paoly fa tsy nazavainy tamin'olombelona. Secret-njareo sy Andriamanitra manokana ilay izy. Noho izany ny lanitra faharoa dia ilay misy an'i Satana. Teo izany ilay toerana nanakanan'i Satana ny vavak'i Daniela. Raha mamaky ianao ny bokin'i Daniela dia nosakanan'ny devoly ny vavakany. Ao izany matetiky manakana valim-bavaka. Ao amin'io lanitra faharoa io. Ao zareo no miasa. Ao ilay misy an'i Satana. Teo ilay toerana nanakanan'ny devoly ny vavak'i Daniela. Ka i Losifera tsy mandeha ety ambony tany. Azonareo? Tsy izy izany ilay mandeha aty io fa naniraka devoly hiasa izy amin'ny anarany. Nareo ve? Lucifer izany tsy karaha Andriamanitra hoe afaka tonga dia omnipresent. Fa izy a, io ny devoly jiaby alefany ireo zany mitondra ny anarany daholo. Zay mahatonga antsika misy fotoana rehefa mandroaka devoly dia izy ianao, Lucifer! Tsy tena izy en personne iny fa fanahy ratsy miasa amin'ny anarany. Ka raha ataontsika zao zanak'Andriamanitra, tsy hoe antsika akory le Jesosy Kristy fa afaka miasa amin'ny anaran'i Jesosy. Azonareo ve zany zavatra resahako zany? Ah, raha te hahafantatra misimisy ianao, tongava rahampitso amin'ny l'école biblique antsika isaky ny azoma. Lesona saika ampianariko maraina izy ity fa atao regninao malou satria fantako anao fa tsy ho avy maraina. Tahin'ny Tompo anie ianao. Fa zay ho avy eo rahampitso zany mahazo tombony. Satria misy secret ngeza be ndray ho zaraiko maraina. Amen. Zay le izy. Ka mila fantarinao zany isan'andro isan'andro fa ny devoly tsy afaka mi-depliquer ny tenany. Fa inona ny ataony? Andriamanitra rery ihany no afaka mi-depliquer ny tenany. Izany hoe tsy omnipresent izy fa manana fagnahy ratsy maro be izy miasa. Ohatra hoe any an'Amerika misy devolin-jareo any. Any any France, amin'ny sehatra isan-karazany. Ka samy hafa le anjely nazera. Reo le mijanona agny am deuxième ciel fa hafa le fanahy ratsy lasa aty ambony tany. Le voalazan'ny baiboly hoe loza ho an'ny tany sy ze monina ao aminy fa indro midina any aminareo satana ary manana fahatezerana lehibe. Zavatra tsara fantanao daholo ty zavatra resahako ty. Magnaraha tsara ianao an, de ataovy vibreur telephone nao f'efa agnenoko izy ke tsy ho ela. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ny anjely Nazera dia mijanona ao amin'ny lanitra faharoa. Izay voalazan'ny Efesiana toko fahenina niresahako anao teo hoe manapaka eny amin'ny rivotra, fanahy eny amin'ny rivotra. Ilay rivotra eto tsy hoe oxygène na hoe mitroka rivotra ianao dia hoe misy fanahy, ohatr'izany manko lasa misy devoly daholo olo jiaby e. Tsy izay ilay izy fa any amin'ny lanitra faharoa ilay izy. Fa misy kosa ireo fanahy maloto, demonia hozy ny baiboly. Fanahy maloto, zany hoe ilay anjely nazera misy elatra zareo, le anjely miasa any amin'ny deuxième ciel misy elatra. Ho an'ny olona sasany izay manana fahafahana mahita fahitana matetika mahita an'ireny misy elatra. Ndraikindraiky izy ireny misy hitan'olo amina hita virtuel be amina appareil photo. Indraindray ianao raha mijery any amin'ny internet mahita bibibibin-draha tsy hainao fandehany misy elatra. Regny zareo regny. Ya, fa izy any amin'ny deuxième ciel izy no miasa. Ao tsara ve enao aloha e? Ya, zay le izy, misy elatra. Le demonia ety ambony tany an, tsy managna elatra. Fa ny ao amin'ny lanitra faharoa no managna elatra. Hozy Jesosy Kristy indray andro hoe, rehefa miala amin'olona hozy ny fanahy ratsy, le fanahy ratsy ety ambony tany io zany, hum, dia lasa hozy izy mandehandeha any an'efitra, mitady toerana mba hialany sasatra izy zany, kanjo tsy mahita. Mandehandeha izy hozy any an'efitra. Dikan'izany, tsy manidina izy fa mandeha tongotro, mandeha tongotro karaha olo io, io le devoly miasa eto ambony tany io mandeha tongotro. Mandeha tongotra. Ireo fanahy ratsy roasy agnatin'olona reo zany a, tsisy elatra. Azonareo? Le ataontsika delivrance, ohatra misy olona atao delivrance eto am-piangonana de aaah! Regny le fanahy tsisy elatra. Fa misy fanahy raiky ao amin'ny deuxième ciel misy elatra. Aza miasa loha amin'izay angamba anao fa tsy mampaninona anao zany. Sao dia misy miregny ohatry ny hoe za ke mbola handalo amin'ny tany maizigna ry ba. Na mandalo amin'ny tany maizigna anao, ran'i Jesosy mandrakotra anao. Hoy za hoe ran'i Jesosy mandrakotra anao. Alléluia. Amen. Fa izy zany moitié ny olo ary moitié ny fanahy. Zay le devoly miasa akehitriny. Ka ny fanahy ratsy izay nazera avy any an-danitra dia efa managna vatagna corps spirituel, zareo jiaby zany samy managna vatagna, azonareo? Fa ny mampiavaka an'izy roa ireo fotsiny an, raiky mijanona any amin'ny deuxième ciel misy elatra, le raiky lasaka eto tsisy elatra. Ao aloha anao hatreto an? Ya. Ary ireo an, tsy maniry hitady vatana hipetrahana, ilay amin'ny deuxième ciel zany tsy maniry an'izany, tsy miasa loha vatana hipetrahana zany izy, fa ireo fanahy ratsy ety ambony tany an, no mitady vatana andeha hipetrahana. Zany hoe misy zany an le devoly anjely efa misy vatana. Azonareo retraretra zany e! Io le mijanona any am deuxième ciel le devoly anjely zay efa misy vatana avy tany andanitra ary misy ireo fanahy ratsy tsisy vatana ireo le mitady olo hidirana azonareo ireo le mitady olo hidirana miditra agnatin'olo izy ary matetika olo misy devoly tia mifamaritra izy misy devoly za tsisy zegny satria tsy fantany. Fanahy izany tsy raha hita maso. Izany hoe mitady toerana izy hipetrahana. Izay no mahatonga an'ireo fanahy ratsy tao amin'ny fasan'i Gadarena. Asa azonareo? Misy lehilahy anankiray rehefa tonga teo Jesosy dia nodidian'i Jesosy ireo fanahy ireo, Iza ianareo ato? Legiona hozy ny anarany. Izany hoe tsy omby alinalina. Mivoaha amin'io olona io nareo hozy Jesosy. Dia niangavy an'i Jesosy hono ilay fanahy ratsy hoe mba ekeo izay hozy hiditra anatin'ry kisoa ry. Ry tsy mety amin'ity fanahy ity le mandehandeha eny fa mijaly izy raha vao mandehandeha partout. Fa tsy maintsy mitady toerana izy, vatana mba hipetrahana. Tsy maintsy mitady vatana izy hipetrahana. Za misy fotoana vao vetivety misy mission nataonay tany Majunga. Dia misy magnazava le olona hoe eto anie hozy amin'ity hotel-nay ity hozy matetika misy olona avy agnaty ranomasina hozy miakatra eto misakafo. Fa izy io hozy tsy olona karaha olo jiaby fa devoly. Dia ze viavy miaraka amin'io hozy izy dia efa eh efa nenazy e. Dia teo zany nandeha amizay le debat hoe i Jour dolo zany dia avy Majunga teto fa niarahany raha zany. Donc zany efa lasa porteur an'le fanahy ratsy. Tsy haiko anao sy naimpiry ta Majunga anao e. Ya, zo mbola avy Majunga efa aleo tsy tohizana. Zany akory tsy midika hoe ze olona avy Majunga ka misy devoly sao de misy mandre antendrony ndraiky e! Ianao avy Majunga? Humm! Tsy izany nampianariko anao teto ô! Aleo de hazava tsara mihitsy ny resaka fa mba mizara révélation aminao fotsiny za, mizara zavatra misy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Alléluia! De. Hotohizantsika amizay ary le izy. Niangavy le devoly za hoe mba alefaso zay ozy andeha agnatin'io kisoa io satria tsy mety aminazy le tsisy vatana ipetrahana. Tsy mety aminazy le tsy misy vatana ipetrahana. Zany ry havana mahatonga andeha hitanao misy olona hono hoe taranaka zazavavindrano. Taranaka zao ô! Satria misy fotoana izy ireo miditra anaty babakoto. Misy fotoana ireo fanahy ireo miditra anatina olona tsotra satria moitié humain, moitié divin. Ary afaka miresaka. Izay mahatonga ny devoly rehefa roasinao hihoatra ianao, inona ataonao? Dia miteny izy. Satria moitié humain. Mazava aminao aloha hatreo an? Ya. Raha tsy misy vatagna zany ry zareo an, dia tsy afaka mampiseho ny tegna maha izy anazy. Zay le ilan-jareo vatagna. Dia tegna mihaza vatagna mihitsy ny devoly amin'izao andro iainantsika zao mba ahafahany maneho an'le maha izy anazy. Misy zao devoly nalainga, tsy afaka mandainga amin'ny rivotra io monko izy e. Tsy maintsy anatin'olona izy vao mahandro rano. Dia ze olo idirany jiaby mandainga daholo. Ohatra anakiray zao ohatra hoe misy devoly tia magnaratsy olo. Zay ange mahatonga antsika notenenin'ny baiboly hoe tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra e, fa amina fanahy. Io zany io olona tia magnaratsiratsy, mankahala anao io, izy io tsy le olona tegna olona fa le fanahy ao anatiny no tezitra aminao. Le fanahy ao anaty, raha anao zany agnisan'ny olona voahilikiliky amin'ny toeram-piasana, ratsiratsian'olona anaty fiarahamonina, anaovan'olo raha marobe, tsy olo io loatra izy io fa possédé izy. Dia matetika antsika lasa tafamaly tafamaly amin'olona, lasa manana adversaire olona, or nefa le fanahy ao anatin'le olona izy mi-contrôle io. Tompo anie hitahy anao. Misy zao karazana fanahin'olona manohitra fivavahana ary lasa olona en personne, mety fianakavianao io, mety olona akaiky anao io, fa io grave be raha hanohitra fivavahana ary manana ny argument izay tsy azo hozongozonina. Mankahala pasitera, mankahala fiangonana zandriny ary tegna henjagna be raha hanohitra fivavahana. Tsy izy loatra izy io fa misy fanahy ao anatiny ao. Be da be amintsika ireo nge taloha e, za tsy hanorotoro olo fa na anao io ary nankahala fivavahana karaha ataontsika ty e. Fa tsy hainao anao taty afara nahavita nanao Amen! Satria afaka i fanahy igny, afaka. Enga anie mbô tsy hierigny eky amin'ny anaran'i Jesosy. Azonao le izy? Ya, mba levolevoniny moa. Misy amintsika ireo, tadidiko zay taloha rehefa krismasy ino raha mba ataonay, mambalabala fiangonana. Za mba mpagnano an'izany. Tiako zany le maregny tôle reo toaa! Koropaka daholo olo jiaby akao. Zany moa raha ataonay, fa finaretanay zany le izy tamzany. De amzao anao zany vao tafiditra izy regny kay zany efa nisy raha nagna nantsinotsinoka an'igny takao. Fa taty am farany tegna rehefa nandray an'i Jesosy de afaka le izy. Enga anie mba ho afaka koa ianao androany hariva. Amen. Karan'izany izy io. De be da be nefa ny antsika tady ho influencer-ny regny zavatra regny. Ohatra zany le olona mankahala fivavahana tafiresaka aminao de enao tady tady fa mankahala koa. Zany anie mahatonga hitanao jereo fa tsy mpimasy mihitsy mankahala pasitera fa pasitera ihany. Satria misy pasitera manaiky ampiasain'ny devoly hanohitra pasitera. Azonareo ve izy? Tsy mahomby manko le raha ataony raha hoe zavatra sens inverse ry no manohitra. Fa raha pasitera samy pasitera mifagnaratsy mba mino zany ny olona he he pasitera nay mihitsy anie miteny an'izany e! Tandremo mandeha amin'ny ziona moa fa ato any misy ziny hoany e! Pasitera ihany no magnaratsy fiangonana. Azonareo? Satria raha mpimasy moa magnaratsy pasitera tonga dia fantatrao hoe he devolin'ny raha io nareo nareo tandremo eny. Fa raha pasitera magnaratsy pasitera dia ohatran'ny hoe marina be le izy. Dia zany matetika itenenako anao hoe raha olona milaza anazy fa pasteur, tsisy raha koragniny koa fa mandra micro izy koa tsy magnaratsy fiangonan'olo, mialà moramora ankilany olo zany anao fa olo misy devoly. Azonao ve? Ya. Discerneo tsara fa anao sao dia variana. Ary misy sasany tsy hainy raha agnatin'ny baiboly ty koa tsy hagnaratsy olo. Eto moa aho dia miteny aminareo, raha vao mpanompon'Andriamanitra manao peratra nefa izy tsy mavidy peratra. Ia. Ireny mpanompon'Andriamanitra manao volamena ireny, dia izy na mba volafotsy tsy voavidiny. Ia. Alavoasan'ireto moramoramora. Azonao ilay izy? Tsy olo jiaby no nataony io. Dia iny nisy ny fampifankahalana ananjy iny tonga an-danitra koa ny hatramin'ny seza ipetrahana iny volamena. Hitanao? Lalana andehanana volamena. K'aiza ndraiky moa misy kristianina fady volamena? Hum? Koa fadiagna io tsy nataon-Jagnahary tsy nataon-Jagnahary an-danitra koa. Tahin'ny Tompo anie. Maheno ve le olona akaikinao? Tahin'i Jesosy ianao. Karakarahan'izay zany le izy tiako mba hazava aminao tsara androany mba hihavananao amin'olona rehetra. Zay mahatonga an'i Jesosy miteny hoe mihavana amin'olona rehetra. Tiava ozy ny fahavalonareo. Ny tegna marina tsy olona io ange no misy problème e fa le fanahy ao anatiny magnadala. Tompo anie hitahy anao. Aleloia. Zay no mahatonga olona lasa adalan-toaka. Regny olo mamo lava tsy mahazo omby sasany vao am dimy mandraigny fa mam tsy mahita vitsiky. Izy regny anie indraindray mbô tovoko satria mety misy fotoagna manehoky vavoniny io e. Fa tsy hainy raha mahazo ananjy ty heriny ihinagna fô. Makafoko izy androany 2 andro no kazakatikaty fa mitsangana ny toaka gasy eh. Vao lasa ny 2 andro io fa raikitra koa izy. Satria misy devoly mitoaka aminazy ao. Asa azonareo le izy e. Tsy tompon'ny tenany izy. Mino angamba fa mazava aminao zany. Lasa tia, misy ndraiky sasany lasa tia mijangajanga. Zegny viavy hitany io an! Io le hoe tsy mifidy arabaka. Ya! Misy vehivavy koa otrany zany. Misy anie karazan'olona viavy iarahany na lehilahy iarahany ratsiratsy ny vadiny an-drano io. Fa tsy hainao raha mahazo ananjy. Hum. Za nisy fotoagna nisy olona nitaraigna be taminah fa miaraka am gardien njare zay ny vadiny. Mba alaivolaivo moa izy e. Heverinao fa phénomène normal zany? Hum. De raha apetraka anao question, ino zany manahirana an'io olona io? Vôla sa ino sa zay vao gardien nare ndraiky ny raha mampa. Dia ilay tanàna fiavian'ny viavy iny no azonà. Eh, viavy eva ozinjare. Lehilahy nefa tsisy idiran'ny tanàna izy. Fa misy raha mi-contrôle aminazy ao. Misy viky izy. Mila mena solasy kely. Zany koa de viky ilay taloha amle vehivavy. Mena solasy kely ianao io zany. Efa homme. Tahin'ny Tompo anie ianao. Azonareo ilay izy e. Karakarahan'izay ny zavatra hita matetika dia tsika tsy mahatsapa an'ilay izy. Ka io zany rehefa le mila tandremana amin'ny resaka partenaire sexuel. Tsy hoe rehefa vazaha ka le izy daholo. Samy sasany reo fa olo magnano bonjour fa izy e. Tsy nagnano mbola tsara na manahoana na akory lahaly, ndry lahaly tsara by lahaly hoe bonjour fa izy e. Tompo anie hitahy anao. Tahin'i Jesosy anie anao e. Karanjely izy lasa tia mijangajanga ary tsy mifidy arapaka ary misy sasany na havany ara ya na havany ara regny le famille inceste na havany ara izy io tsy de fananiny loatra ireny le zavatra hitantsika am facebook matetika nagnolagna zaza tsy ampy taona e zaza 2 taogna e zany raha mba olo normal moa raha mandray magnanjany. Le farany teo zaza enim-bolana, zaza 6 mois. Anao ve de hieritreritra fa olo normal zay? De lasa ny fanjakana magnagadra an'iregny olo, io tsy afaka ampigadranao zany. Ary efa nisy zany ndray andro, tratra nagnôlagna ramose io. Izy nigadrana tao no lanany koa gadra niaraka tamin'azy. Nilamindamony dôma reo izy. Opa! Raha ratsy daholo tarehiny jiaby nalefa tany hôpitaly, azony raha akory ze médecin rasazy tany. Dia ianao mieritreritra hoe alefa akaiza olo karaha zay? Alefa aiza? Gaga tsy mba omby hatramin'ny pénitentiaire azony raha daholo. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ohatrohatran'izay zany ny zavatra misy raha avy amin'ny fiainantsika io andavanandro io. Dia izay ilay mahatonga ny pasitera matetika mamporisika fa mba mandehana zalahy mivavaka e. Manompoa an'Andriamanitra e! Mba manova an'izao, ny sasany mbola variana foana, heverinao fa misangisangy anao moa satana? Ny planin'i Satana anie dia ny handrava anao, hamono anao, handringana anao. Io tsy managna by manjary zany. Fa tsy tiany anao manambady zany, de ozy atao ozy raha agnalagna baraka an'io de mbola izy misaraka amin'ny vadiny. Tsy tiany anao managna tokantrano milamina zany, aleo ozy izy atao miaraka amin'ny gardien-jareo, mbôla tofoko ramose ozy ernike ozy. Sanatria ny vava anie zalahy ka aleo tsy eritreretigny. Tompo anie hitahy anao. Azonareo mihitsy. Tena mandreraka mihitsy. Fa dia asan'ny devoly moa ilay izy ka atao akory. Dia misy zavatra ohatrohatran'izay zany mitranga amin'ny fiainantsika indraindray fa tsika tsy mahafantatra. Teo zany ry havana no niforona ilay teny hoe lehilahy tsy mbô ratsy e. Azonao? Ia. Ny sasany na boka ry iarahany fô. Na magnano akory lehilahy hono tsy mbô ratsy e. Ah kosa e, misy kosa mbô ratsy e. A? Olo kôfa tsy mahay raha ratsinao tsara zany fô refa tsy milamina. De zay zany no mô voizina matetika lehilahy tsy mbô ratsy. Lehilahy tsy mora ratsy nefa ny lehilahy misy devoly na ratsy iarahana olona fo. Hain'ny Tompo anie ianao. Misy indraindray tegna ndana remarqueo, misy vehivavy tegna tafitaraigna mihitsy, karaha ataonay reto maheno ny fitaraigna isaka Pasitera tsy haiko mihitsy anie mahazo an-dramoseko e. Ratsy anie viavy ake zany io fa de zany raha malefaka ananjy. Tsy raha alefalefa-poagna izy fa viavy misy devoly. Ary izy koa misy devoly koa. Sasany dia tsy menatra eh magnano double amin'ny moto eh. Araiky zay hitako afaka omaly. Akaiky moa misy tribonaly aketo. Tsy nampoizina anie zay izy anie. Merina tsy hita. Eh dia Za dia tegna matetiky mandrara nefa reto kôfa lalahy sy viavy aza mifampikitrôhatra. Kô fantanao lalahy anao mbô lalahy fôgna mampidikotaba. Fa anao na fa vita batisa ry anao ka anao lalahy be io misy somondrara afara ao. Mandinika fogna anao. Satria mety misy secousse alôlôko godona. Regninao fogna tandrok'aomby io. Hain'ny Tompo anie anao. Sa tsy marigny ve? Io tsy manjary delivrena zay. Hozy baiboly hoe andosiro ny. Ilefasana io fa tsy delivrena zany. Tahin'ny Tompo anie ianao. Nisy fotoana zay nampianatra tanora dia niteny an'izany mihitsy za tamin'izany, nampianatra tanora tamin'ny katolika. Hoe ino hono ny atao zoky moa natao teny agnarako tamin'izany. Dia za taloha mpampiofagna an'ireny tanora tamin'ny tampikri ireny. Dia mametraka question zareo rehefa ilay mandeha milasy regny zay mandeha magnano fampianarana ho anjareo dia hoe akory rako ny atao alefa zay magnatao jean dimy sôsy patalon jean mandra-pagnalagna an'ilay faha efatra mba fa resy izy koa zay. Tahin'ny Tompo anie. Io zany tsisy hoe olo mahavita manohitra an'io zany e. Fa ny fanoheragna an'io dia ilefasa. Azonao? Teneno an'izany ny akaikinao, ilefasana hoe fanoheragna an'io. Fa tsy hoe ny anah dada toheriko ah, feno fanahy masina ah. Ah oh. Tompo anie hitahy anao. Karan'izay ilay izy eh. Teo zany no niforona ilay teny hoe lehilahy tsy mboa ratsy. Ny an'ilay raiky zay moa tegna tomany mihitsy ramose io fa tanteraka amin'ny chauffeur-ny zany hoe i madamonazy. Vintan-draha zalahy. Maro raha mikitrôly olo amin'ny fiainana. Nefa na ho aiza ianao dia misy foagna ny tsara, misy foagna koa ny ratsy. Misy an'le raiky magnino kapainy tsy tafery ino moa? Misy fomba fiteny zay any. Ya. Misy an'izany koa any. Ny toe-tsain'ny olona misy devoly a, indrindra fa raha vao misy devolin'ny fijagajakana dia hoe zakako ny olona rehetra, zany raha anaty laona io. Na lehilahy io na vehivavy io, raha vao io devolin'ny fijangajangana io no mipetraka anatinao hoe zakako ny olona rehetra hozy. Io tsy miraharaha na ty bavy be izy inge. Zay zakako ty ny ahy. De fier izy fa nazaka ty bavy be. Fier izy fa navita nandavo ny ranony. Fier izy fa navita nangalatra ny ranony. Fier izy fa navita an'izao, navita an'ireny. Fanahy izy io ry havana. Enga anie mba ho afaka antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny Tompo hanafaka anao androany hariva. Aleloia. Aleloia. Izany hoe lasa manana moral hafa mihitsy izany ilay olona e. Lasa moral hafa mihitsy anatinao any. Vao mihaona amina vehivavy izy na mihaona amina lehilahy dia hoe vao tia anao anao. Regleko ty, regleko. Anaty lohany akao izany. Io tsy mieritena zany. Zany mahatonga an'le gardien nazaka le heriny kely. Satria manana moral tsy hay hazavaigna zany hoa izy. Io tsy mahita ny tegnany hoe olo karakory fa agnaty lohany akao hoe za mahazaka, za mahabezy, za tian'olo, za tsara tarehy, za otran'izao, zany raha mi-baser agnaty lohany ao. Maro ny ohatran'izany fa androany hariva anao ho afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ary io an, rehefa tratran'io zany an, tsy maintsy mametraka trace ratsy foagna io, fafam-baraka, faravana fiainana. Ary rehefa elaela agnanovanao an'io, tratra foagna anao. Tsy anao fô raha vitsika. Satria devoly no ambadik'ilay resaka. Ny devoly nefa tsy devoly raha tsy magnala baraka. Ny devoly tsy tsy devoly raha tsy manimba fiainan'olo ary mandrava fiainan'olo. Rava le tokantrano. Igny zazakely mba tokony ho tezain'i papa igny, papa lasa niainatra tany hafa. Papa lasa mandry am chambre. Izy ato matory am tragno misy TT ary tsy nihinagna ny hariva fa rano mafana no mba nisotroiny. Anao mizany le haratsiam-panahy le devoly. De ary iny tsy megnamenatra manefa tsofiny olo kôfa tratran'izy. Te hiainatra fo. Hozy hoe zaza fito hozy tsy ahody trano. Ny Tompo androany hanafaka anao amin'ny anaran'i Jesosy. Tahin'ny Tompo ianao. Noho izany rehefa mba mila mailo ihany. Ka ny olona mitondra an'io fanahy io an, dia ohatran'ny manintona ho azy izany. Ohatran'ny attiré ho azy ianao. Na boriborikolo izy. Vita ny mampiresaka anao. Ny ampiresahany anao dia entiko aty. Tsy tonga saina mihitsy hoe za ty anie manambady na za ty anie ohatran'izao anao a! Zany foana ny valiny anao. Ary tsy hitany mihitsy hoe amarao na olo tsy manambady io tsy arahany f'lefa misy tompony ndraiky tsy avelany satria misy devoly. Tsy devoly io. Dia ohatran'ny tsy tafiditra anatin'ny saina mihitsy hoe za anie manambady e. Tsy tafiditra anatin'ny saina mihitsy hoe io le rako ty anie manambady e. Fa ohatran'ny hoe voatampina mihitsy le maso satria izay ny asan'i satana magnajambenina olona. Fa rehefa tratrana effet tsy manjary amizay avy eo, eo vao mibaradaka, eo vao menatra. Dia dana remarqueo fa tsy avotsotry io fanahy io mihitsy le olona raha tsy efa rava daholo raha mba manjarinjary jiaby amin'ny olona. Presque ny olo tratrana devoly fijangajangana tagnam-polo vao mody an-drano. Tsisy niniana. Zany ny an-tragno na yaourt ataoko na tsy vavidy. Fa ary amina million lany akany. Tsy mahidy mihitsy io rehefa mamoaka vola ha ha tianao nga e! Dia avoakany na firy 100 000 na firy million. Lasa. Ty zanany vadiny vao mba mangataka savony ha ha e tena misy devolin-tsavony mihitsy angaha ato. Savony clean raiky anefany tsofiny vadiny ta! Misy devolin-tsavony. Ary tsy miditra an-drano raha tsy miwalawala. Mahita raha hi-créer-na problème foagna isan'andro. Mahita zavatra hifamaliagna am ramose, am madama foagna isan'andro. Ary ndana remarquer fa matetika io rehefa olona posséder izy io magnonofy mifamaly. Magnonofy miankany. Ary rehefa matory izy, ny tegna vadiny omeny lamosina fa reraka hono izy. Fa ary izy tsy haiko izy omeny inona. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao e. Dia be da be ry havana ny karazan'olona tratran'io fanahy io. Tsy tiany intsony ny miaraka amin'ny vadiny fa le nofinofy no tiany. Zany mahatonga an'iregny olona lasa manao masturbation. Ao ny sasany lasa isaky matory hariva izy tsy maintsy manonofy manao firaisana, igny no tiany igny, fa i ramoseny na i madamany tsy tiany intsony. Misy fanahy ratsy ao. Enga anie mba ho afaka ho ahinao androany hariva. Izay rehetra magneky ho afahana androany hariva, afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Hitahy anao anie Andriamanitra e. Amen. Amen. Rehefa mitondra an'io hoa le olona ohatran'ny manindrona anao vao mijery an'azy tonga dia mangatsiaka anao. Vao mijery an'azy tonga dia na lehilahy io na vehivavy. Regninao misy raha manintona anao zany. Ary ny olona misy an'io fanahy io tsy hitan'io olo mijery ananjy io ny defaut-ny. Ohatran'ny hoe io zao ny olo farany tsara ambony tany eto, io olo farany manjara ambony tany eto, io ny olo farany tsy haiko magnino ambony tany eto. Fa izy vao mijery ny vadiny dia hoe boriborikolo. Vehivavy tsisy ilana anazy. Lehilahy tsy magnanjy anao. Ahitany defaut ary fosafosainy amin'olo jiaby. Hoe madamako anie ohatran'izao eh, ramoseko anie ohatran'izao eh, ramoseko anie ohatran'izao anie ramoseko iny, iny anie tegna efa tsy izy mihitsy am'izao eh. Fa bebe taogna manko izy iny e! Raha vao olona zany tia mifosafosa vady any ambadika any na magnaratsiratsy vady any ambadika any, possédé izy zay. Possédé izy zay. Mila fanafahana. Tompo anie hanafaka anao. Aleloia! Tahin'i Jesosy ianao e! Tahin'ny Tompo ianao e! Dia lasa tsy tafiteninao mihitsy zany le olona fa oui foana. Tsy tafiteny non fa oui fô. Tonga de oui fô. Jereo regny olona mpisoloky regny e. Azonao regny olona mpisoloky regny misy fanahy ratsy agnatin'izy regny. De enao rehefa miresaka aminazy na mifanaraha aminazy tonga de tsy tafifanohitra mihitsy enao fa zany e, de vao maka vola. Maka vola. De ohatran'io koa ny ataony rehefa mitondra an'le devoly ny fijangajangana. Tsisy tafagnano non fa oui daholo jiaby. Maheno tsara ve ianao? Teneno kely ny akaikinao, aza matory lay fiteny oh, tandrineso raha volanin'ny pasitera zany. Tahin'i Jesosy ianao. Ohatran'izay ny olona mpisoloky. Tsy tompon'ny tenany izany ilay olona. Ka tandremo fa ny tena iampitany dia amin'ny alalan'ny rapport sexuel. Io no tegna mahatonga. Io nefa le olona avy niaraka tamin'ireo nisy devoly tato, namindra tato, namindra tary, namindra tary. Feno Madagascar. Feno ankirihiry renivohitra. Ary ny olo misy devoly fijangajangana tsy raha sarobizingy. Madame Lewi. Miao. Na izy olo magnano akory be vao misy manjeny defa izy satria maika te hiparitaka le fagnahy agnaty ao. Mainka te hiparitaka. Tiany zany ho babony mihitsy quartier raiky manontolo. Tiany babony mihitsy toeram-piasana raiky manontolo. De raha vao anao zany tsy magneky an'le mikimaka jiaby de haratsiny amin'olo anao. Anaovany resaka anao, iny zao, iny zao, iny satria tsy tafapita tany le izy. Asa azonareo le izy e? De mba mandiniha tsara antsika rehetra rehetra. Raha anao zany le femme facile sy mademoiselle facile, monsieur facile, mba mandiniha. Tsy moramora ty lalagna mandeha an-danitra ty. Zegny ny fomba iampitan'izay malaky. Sady simba fiainagna le olona no possédé. Mahay miafina io devoly io. Mahay mandainga io. Sady satria fanahy ratsy zany no ambadiky le izy e, de tsy tratra, zay novolako tamin'ny talata iny hoe mahay miafina, mivony, miaraka matory eo izy sy ny ramoseny fa izy mahavita manao le hoe bonne nuit bebe, ya, miaraka matory eo izy sy madaminazy fa tonga de mahavita hio gri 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 gri, milavo amizio na za amin'ny alatsinainy tonga de mamantana any amin-dry. Tsy tratra mihitsy. Anao hisava téléphone koa hira fiderana, hira fiderana mandrava olana e. Anao mampimoy ananjy io, hain le izy. Dia izy zany mahita ananjy hoe tsy mety tratra, tsy mety tratra, tsy mety tratra io, dia tamagna izy tamagna. Satria tsy mety tratra ka. Fa andro raika amizay analany devoly baraka an'io, tonga dia rava le fiainana. Satria tsy devoly devoly raha tsy manala baraka. Tsy devoly devoly raha tsy mandrava fiainan'olo. Tsy devoly devoly koa tsy mampiainatra. Miainatra iny lasa karaha tsy tompony ba fitiavany zanany zay le tsy mbola hely vitany milefa ny 3 mois tsy hita izy. Vita ny mandainga hoe en mission hono izy, handeha ambanivolo nefa akitro fo. Dia aiza izy mividy voan-dalana? Ambalamanisa. Jovenat io. Aiza izy mividy akondro lahy, le Tsimbazaza. Ya. Dia mandoro hoe le anaty fotaka izy asivan'ny fotaka kirarony. Dia tonga ny rano ary amin'izay savany madama. Naloto kiraronao fotaka anao tany fa aiza ndray misy fotaka am beryl. Zay ny tompony enao. Mba toroana aiza kay misy fotaka. Raha najobony tary io nataony magnan'io trotra. De komena lany mihitsy de natsipy eto. Izy hiditra an-trano ao dia nareo koa salama za zany tsy nananana izy ndraiky masiaka. Itony rekondro lahy tany Jovena io. Izy masiaka tsy azo nanana nareo zany reraka za io eh. Reraka tany Jovena tany Berina. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao e. Sady aza adino fa ny olona misy fanahy ratsy tsy ho tafiditra an-danitra e! Sao dia anao variana. Olo misy fanahy ratsy tsy tafiditra any. Ny mpanota ozy tsy tafiditra any. Ny ota tsy ho tafiditra amin'ny andro fitsarana. Ny fanahinao misy pentipentina tsy ho tafiditra ianao. Fantatsika tsara izay hira izay. Ary tsy tafiditra any ianao raha misy fanahy ratsy. Any tsara manjary andingana hoe zany avy ni-tourner hoe. Fantanjareo foana akondro lany vidigny tambalamanasy. Azonao ilay izy? Na mahay mandainga karakory ianao. Le izy anie am fahavelonao zao anao mahavita magnano micmac e, fa raha miala amin'ny vatanao igny fanahinao tsisy micmac tsony. Ato ato zay ngamba anao raha nagnaraka tsara ny toritenintsika, magnanatra anao fo, magnitsy anao fo satria efa ambivitra, ambivitra ny lelam-pamaky. Misy fiainan'olo tady ravan'ny devoly eto. Tongava saina. Ny tena marina tsisy olona tsy nagnano defaut anie fa rehefa mba fantanao kosa hoe mba fa tokony sitopy de sitopy. Teneno an'izany olona akaiky anao sitopy. Tahin'Andriamanitra ianao. Anao raha mijery ny sarinay any Facebook any, zay koa anie mba mijangilina taloha. Tsisy olo tsy manana tantara an'izany satria raha mbola olombelona mitafy nofo aman-dra tsy maintsy misy défaut ao, tsy maintsy misy erreur ao fa mba tongava saina hoe erreur ekeo. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy hoa ianao e. Tahin'ny Tompo antsika jiaby. Ny sasany rehefa tsy tratra physique ianao dia idiriny agnaty nofy. Zay maha grave ny fanaratsy. Donc anao zany tsy tratrany hoe zingeny, kôtikôtiny, dia idiriny agnaty nofy. Ary maha grave anazy, tsy sariny no hitanao agnatina nofy, fa sarina lehilahy tianao. Mety possible sarin'ny vadinao. Azonao ilay izy? Mazoto moka anao ko vadinao rô ity. Or nefa izy efa te hi-posséder anao. Dia jereo fa ny olona mpanonofy ratsy amina resaka fijangajangana sy firaisana ara-nofo presque miady amin'ny vadiny foana. Le lendemain izy lasa kizitiny raha tsisy dikany mahasarotiny anazy. Hatraminà famerim-bola mahatonga fifamaliana tsy hay hazavaina. Satria misy fanahy mihataka ao. Reny nofinofy ratsy reny zany tsy raha mandehandeha ho azy io. Fantany devoly moa ty metisy karana io dia agnaty nofy ao misy karana avy tonga avy Dubai mitsy. Azonao? Ya, ozonao hoe Emirate mitsy ange le izy dada, Emirate. Tompo anie hagnafaka anao amizany. Aleloia. Ka mila miambina ry havana antsika. Ary ny olona misy an'io fanahy io dia te te hitanjaka foana. Hitanao? Izy io tsy raha mandehandeha ho azy ireny olo te hibolabolaka ireny. Io fanahy io izy magnasa ny bolaka vaho tratranao. Dia karaha tena voabaka fa mitratra ireny. Na mba am-piangonana te hamoaka tratra. Ia. Efa tsy hainy intsony hoe tenue karakory tokony indesiny mandeha mivavaka fa karaha tena boaboaka hono i vody be nanjy io. Hum jerevonareo à l'église akeo dia iny. Ia! Fen'akoho io. Anao nge raha vao jerena amin'ny fen'akoho nao dia karaha anao mibolaka e karaha an'io. Azonao le izy? Fa tsy olona zay mampitery saina. Ah nareo ato mampitery saina. Azovy miteritery io. Dia tsy mba fantanao ve hoe l'église courant? Mandehana ange ho anao mandeha mamonjy mariazin'olo dia ataovy paosy karaha an'io e. Hum? Anao milaza olo tery saina. Tery saina zany mariage zany anaovan'olo costume costard. Misy raha mila misy paozy mety aminanjy. Anao ko andeha hagnaniky vanille tsy maintsy magnatao jupe. Ahin'ny Tompo anie. Satria mety misy gomme mandigny ambany akeo. Ah, very. Misy place ny raha jiaby. Ay Jesosy. Izy sasany zany mitondra moto, efa fantany zao fa andeha moto izy, magnino ko mba ataovigny raha fanimpanaova agnatiny akao. Embouteillage-n'i Tamatave fa ianao tsy maintsy mandatsaka tongotra hely aloha. Tonga dia oah. Dia tsy mba fantapantanao zany hoe karakory paozy mety aminao. Koa tsy mahazo raha volaniko zany zany aho mila mandeha ze raha lobika mihitsy. Alefa am 18 e. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao e. Zay zany mahatonga an'io tia misehoseho vatagna io, andeha am-piangonana ndraiky de hoe tsy haiko ino col magnino le tsinontsinona kany. Donni. Satria zay amin'izay nge le mba avy afara koa Aleloia. Mitazona avy afara koa tena nalelo elo. Iny zany le tiany. Izy zany vao vandraho misy miregna fa ohatry nareny anao. Vandraho hoe zany raha agnatinao. Vao miala andraho de zany raha agnatinao. Misy miregna fa ohatry nareny. Aketo rô misy hira fiderana mandrava sary. Hira fiderana mandrava sary. Fe zany izy le mpandrava sarotra izy izy. Or nefa ny ry zalahy lay mivavaka teo mbola tsy mimi mbola tsy ao tsao tsara be. Dia ho gaga anao koa zingenjany amizay amin'ny lalana io. Ranabavy e! Ranabavy e! Ty fagnahy samy fagnahy tafatrotro. Mibalika numéro amizay. Maheno ve ianao? Mba manontania olona ve ianao, te handeha an-danitra ianao ve? Mila miova. Fa sao dia heverinao hoe, ah, tery saina pasitera va izy, ah, tsy tery io, dia izy hitanao tsy tery. Hay dada va izy mafy lalàna e, mandeha amin'ilay mora lalàna. Fa za izy koa mitroatra aminao tsy maintsy atoroko anao ny marina. Tsy ahoako tena mba karakory. Ndry ny tanjonay Pasitera, tsy haiko le antany hafa agny fa koa za tsy andeha hamory olo maro ny tanjoko fa andeha hampiditra olo an-danitra. Mba tonga andro raiky agny amizay mbô mahita zay reo satroboninahitra anah. Tsy raha taketo foana tegna mongomongo saikin-tegna mandeha amin'ny banky jiaby io na mega eglise nareo. Eny Tompo anie. Tsy aketo tegna vanasanao isan'andro. Zanao résultat tsisy. Tsy raha tegna tsy nitory, tsy raha tegna tsy nampianatra fa anao tsy te hanaraka. Ndana hoa jerevo fa ny olo araiky miala mivavaka ny raha ovan'ny devoly voalohany de paoziny, ny fitafiny. Na olomasiny be karakory na diakona io na mpiandry io na ino raha vao miala mivavaka io paozy novan'ny devoly voalohany tonga de mibolaka io ngo de mifampidipidinina amizay koa misy ah zafady zafady ah magnino kny atao fohy de bakeo zafady zafadinao azon'androa manko misy raha latsaka zafady ah. Tompo anie hamindra fo amintsika jiaby. Tahin'ny Tompo ianao. Tiako ho faranana mihitsy izy ity. Matetika koa io an, rehefa olo zany misy an'ilay fanahy ratsy, te hiteny foagna izy, te hiteny foagna izy. Hum. Matetika dia te hiteny foana, te hikoragna foana, ohatra hoe te hifamaly, misy ohatrany te hifamaly foana. Ary mahita raha volagniny io, ary tsisy miverimberina izany raha volagniny. Misy phrase tsy hainao avy tamin'ny planète Mars moa zany sa tamin'ny tamin'ny Neptune sa tamin'ny Jupiter. Vitany ohatra hoe mifamaly nareo adiny raiky mahita mort rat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 a ary zegny avoakany akao fa ny mpanaoka daholo. Possédé izy zay. Possédé izy zay. Misy fanahy ratsy ao ambadika. Ary misy olona tegna mahay vava be mihitsy. Ary misy olona tsy ampoizinao an, fa tegna mila délivrance. Io tsy raha mipetraka Ambadihy io, io tsy mipetraka Ankandrina io, fa agnatina délivrance ny ahitana an'io. Jerevo regny olona mivazavaza regny, efa ho adiny raiky izy vao mahita raha volagniny. Ho adiny raiky, mahita fifamaliana. Jerevo ny olona efa miankany, olona mpiady an-tsena regny, grave regny. Raha ny volagnana 5 minutes efa tsy ahery intsony avy eo fa tonga de rrrrrrrra. Tahin'ny Tompo ianao. Tahin'i Jesosy ianao e. Ary ny olona misy devoly a tia manamarin-tegna. Io tsy mba diso izany. Zay le matetika volaniko eto hoe madame le marina dia monsieur le marina. Marina foagna io fa tsy mba magneky hoe diso. Io jamais hifona zany azafady reo mifona reo zany. Mila misy devoly tsy mifona. Anao fogna mifona aminanjy f'io tsy mifona aminao. Aiza mbana miako lamosina raha tsy nampanga anareo. Teziteny ianao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'ny Tompo anao e. Io no mahatonga olona maro a tafalatsaka agnatina décision diso satria misy indray sasany a tsisy devoly fa influenceny avy aty ivelany. Ny olo manana an'i Jesosy manko tsy tafidiran'ny devoly zany agnatiny ao fa misy influence. Ohatrany izy zany mba olo mipetrapetraka tsara ohatra hoe lahady, latsinainy izy mamonjy marem-baovao, talata sy lakamisy mandeha am-piangonana dia misy namagna tonga dia tafiteny, nareo anie problème nareo anie tsy ampy fialam-boly e, nareo mivavaka foagna, mba mandehana karaoke ndraikindraiky, ndraikindraiky anie hiran'ny pasteur nareo regny hita amin'ny tapataya agny e, nareo le hoe tesi teza e. Anao nga mbola tsy tamin'ny Pandora fa tany tsy mandeha amin'ny daoty eh tsy mandeha. Ohatran'ny resy lahatra ho azy zany ianao hoe misy tsy maty amin'ny taogno ty koa ny amin'ny Pandora. Dia lasa koa ohatran'ny raha vao tsy mandeha influence. Azonareo ve raha miteneniko zany? Misy olona ohatran'izany. Influencer-ny ianao dia lasa anao avy akeo. Matetika antsika dia ohatran'ny misy feo izany agnatin'ny feo fieritreretana agny miteny amintsika. Influence démoniaque izy ireny. Andao rangahy ozy mba hibalabala. Magnino manao izy koa mbô misengy eo ozy. Magnino ozy ianao tsy raha hainao ozy raha ataon'ny ramose io. Iny iny ianao mamela anao fa iny tsy mety iny mety mba zao. Dia lasa anao, influencer-ny ianao. Fanahy ratsy. Izay ho roahintsika androany hariva amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Aleloia! Io no mahatonga olona tafalatsaka anatina décision diso influencer-n'i Satana izay miafara amina faharavana fiainana. Za matetika mitondra am-bavaka olona hoe nahazo marché ngeza be hono izy. Amina milliard. Fa misy in'efatra indimy izy mahazo marché amina milliard fa miafara amina trosa foana. Non, miafara amina trosa foana. Dia tsy fantany mihitsy hoe inona, andeha aiza aby reto, fa mivoaka zéro foana izy amin'ny farany ary ananan'olona trosa. Karaha manana mpiasa raha tsy voalohany satria misy fanahy. Dia inona amin'izay ny zavatra misy? Lasa masiaka anao satria nerveux lava. Lasa tratranà stress foana, tsy mety hitanao mihitsy izay mangirana amin'ny fiainanao, anao nefa mba olo mahay mi-compte ihany, anao nefa olo mba mahay mitady vola ihany, adinonao fa misy fanahy. Androany ho ravantsika izany fanahy izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Tadidio ry havana fa misy ny opportunité diabolique. Tadidio izany an. Ohatran'ny zavatra ahazahoagna vola zany nefa miafara amina trosa. Ohatran'ny opportunité le izy fa misy devoly ao ambadika. Zany no spécialité ny fanahin'ny mamôna. Ze raha tonga aminao keo teny mamôna hoe alaivo trosa rangaha, ataovy trosa, hatramina tômaty atao trosa. Agny no indesin'olo a bazary atao trosa. Iza ny Ratrosa ny anarany Ratrosa. Tahin'ny Tompo anie ianao. Misy zany zavatra zany fa mila mitandrina antsika. Enga anie mba ho afaka ianao. Fanahy maloto izy io. Ary aza adino fa tsy avy aiza, tsy avy aiza io, tsy avy aiza fa io le fanahy manapaka eny amin'ny rivotra. Io le devoly io. Dia mila miambina antsika, mila ampivavaka antsika, mila ampy tenin'Andriamanitra isan'andro isan'andro tsika. Aleloia. Amen. Hitanao tsara fa rehefa après an'ity vavaka ity ahita fiovana fiainana ianao. Satria izao toriteny androany hariva izao tegna nasain'i Jesosy mihitsy hoe ampianaro an'ireo olona ireo. Na izovy ozy rindrina zovy faly mila afahana ianao androany hariva. Satria misy zavatra efa tady hikapa ny fiainanao io. Anao variana, averinao fa io no izy. Verinao moa mahatonga an'ireny olona maty tampoka tratran'izao hariva izay satria efa tafalatsaka anatina fahotana izy dia izy devoly hoe andao vonoina amin'izay fa tsy maintsy hagnafobe io tany io. Ary raha ny olona hozy ny baiboly anarana matetika ka tsy mety miova dia ho torotoro tampoka ka tsy ho hisy fanasitranana. Tampoka zany namelezan'ny devoly. Satria ianao tsy raha olo tsy nahare ny toriteny fa nahare. Tsy raha olo tsy naheno fampianarana fa nahare. Fa le décision nao tsy novana. Devoly anefa te hamono anao foagna izy isan'andro fa Andriamanitra miaro anao. Satria ny tanjon'Andriamanitra aminao mba ho any an-danitra. Fa ilay devoly te hanimba anao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Ka azontsika averina amin'ny laoniny ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ary misy zavatra tsy hanjo anao intsony mandrakizay. Ary antsika rehetra rehetra ireo dia afaka mandroaka devoly daholo rehefa mino an'i Jesosy. Ka ireto misy karazana fanahy ambaranantsika anazy izay mila fantanao tsara fa misy ny atao hoe fanahin'ny fahavesarana. Fanahin'ny favesarana. Amin'ny teny hebreo izy io misy an'izay anarana izay hoe kehei. Kehei. Izay ny anarany amin'ny teny hebreo, kehei. K-E-H-E-H. Kehei. Raha adika dia hoe ifavesarana. Hitantsika io amin'ny Isaia 61. Isaia 61. Io ilay hoe fanahy reradreraka hoy izy. Fa amin'ny Baiboly teny hebreo ilay izy hoe kehei, na hoe favesarana. Ity dia fanahy magnadonto saina, donto be io saina io, tsisy raha azony eo anao. Tsy mahafantatra mba hitady vôla, tsy mahafantatra mba hivoatra, na misy vôla ary tsy hainy raha ampiasana anazy, donto tanteraka. Donto tanteraka. Izay le asan'ity fanahy mampavesatra olo ty. Lasa jamba tanteraka ary mampahantra mihitsy. Io no fanahy ni-attaque an'i Kaina. Io fanahy manavesatra io. Nahatonga anazy navita namono an'i Abela. Dia lasa manjenjena le olo. Io mahatonga an'ireny hoe sommaire luxe e. Paozinazy mandresy be fa paosinazy zero. Ya. Raha mijery anazy aty ivelany anao dia zao ah ça va bandy ty fa carreau moa paosiny moa. Tahin'ny Tompo anie ianao. Fanahy manjenjena. Matetika ny olona manana an'ilay fanahin'ny favesarana dia olona mpamono olo. Aleo tonga dia ataoko mahitsy ireny mpagnala zaza ireny. Todiha kely amin'ny olona akaikinao anao sao dia mba mpagnanjegny anao. Teneno, ino no megnamenatra anao aminazy? Mpagnala zaza. Mila mailo tsara antsika raha sazy jiaby amin'ny ziona. Fa matetika io no fanahy mi-attaque io. Io anie indraindray a, tsy mihatra aminao ilay izy e, fa any amin'ny zanakanao any, any amin'ny zafinao any, any amin'ny taranakanao any. Izany hoe matetika izany a, amin'ny fiainantsika io, tanantsika io maloto, misy ràn'olona latsaka antsika. Satria heverin'ny sasany fa raha vao 3 mois zany mbola tsy olo, non! Na vao une semaine io na vao 3 jours na tsy haiko firy jours fa olo anareo. Azonareo ve zany? Dia raha vao olona zany mpagnano an'ity zavatra ity an, dia tratran'io fanahin'ny fampiasarana io izy. Fanahy mpanjenjena, mpandatsa-drà. Anisany mampahory an'ity firenenantsika ity dia izany. Be loatra ny fanahin'olo marina nalatsaka rà teto Madagasikara. Tsy mampagnino zany na mba renin-jovy na renin-jovy, c'est la vérité. Betsaka loatra ny ràn'olo latsaka jereva ange tamin'ny andron'i Rasalama e, Rasalama maritiora, novonoina. Ireny zavatra ireny miteny daholo ireny. Jereo fa ny ràn'i Abela niakatra tamin'Andriamanitra. Heverinao moa fa ny ràn'ireny olona nalatsaka anao ireny ka tsy hiakatra any? Ny Tompo anie mba hamindra fo amintsika mianakavy. Izay anisan'ny mahavoa ny firenena malagasy. Maro loatra ny rà nalatsaka. Izany hoe misy trosana rà izany eto Madagasikara. Misy trosana rà. Izay mila vavaka. Na misy orinasa mitsangana eto Madagasikara, mikatona ho azy. Satria miteny ireo rà ireo. Lasa be da be ny chômeur, lasa misy fanahy mpanjenjena marobe eto Madagasikara. Miha mitombo ny mpanala zaza. Miha mitombo ny olona, mademoiselle kely 15 ans tsisy raha fantany koa tsy hanala zaza. Hatramin'ny ray aman-dreny, alao agny io. Ah tsy mety, regny regny zavatra nalagna regny dia ràn'olona latsaka anao. Mila mibebaka amin'izany ianao. Mila mifona amin'ny ranomaso ianao. Mila mangataka famelan-keloka amin'Andriamanitra ianao. Maro ny mpanala zaza aty Afrika. Fa zao ny vaovao tsara, tsy maintsy ho afaka ianao androany alina. Ho za hoe tsy maintsy afaka ianao. Nahazo lesona ve ianao? Ndao ary zasy ianao hitsangana. Tiako amin'izao fotoana izao raha mba apetrako ao amin'ny lohanao io tananao io. Dia samia mba mifona raha ianao anisan'ny olona efa tratran'ireny zavatra be da be nitanisaiko ireny. Bitsibitsiho moramora ao anatinao Jesosy mifona aminao izy. Tsy fantako hoe ny ol niarahako afakomaly igny se mbo misy ifagnano volanin'i Pasitera zegny amiko. Tsy haiko hoe regny olona tagny Majunga regny hoe sao de mbo i ol volanin'i Pasitera takeo e. Tiako ianao tena hivavaka. Aza variana ianao, aza atao blague mihitsy ty resaka ty. Fa ny ainao no ambadik'izao vavaka ataontsika zao. Mifonà amin'Andriamanitra, teneno moramora hoe za Jesosy ô, tsy hagnano eky za. Tena mieke heloka mihitsy androany, tena mibebaha, tena atao fibebahana marina. Tsy hainao ny anton'izany toriteny izany hoe inona moa no eo ambadik'ity fotoana androany ity. Angatao ny famelan-keloka amin'Andriamanitra. Anareo izay manaraka ny direct, mibebaha amin'i Jesosy. Mifonà amin'Andriamanitra. Mivavaha ianao amin'izao fotoana izao, aza mangina ianao. Ho ento anatrehan'Andriamanitra ny fahotanao rehetra, ireo ota any amin'ny miafina izay ataonao, izay mety possible nahatonga anao possédé fa ianao tsy mahafantatra. Fa Andriamanitra tia anao dia zany nampiteneniny teto androany. Zany no nampitondrany hafatra teto androany. Dia angatao ny ran'i Jesosy hanadio anao hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Samia mba mifona ry havana. Raha tena tianao mba hiova io fiainanao io, miovà. Mandraisa ny ran'i Jesosy androany, mifona hoe za Jesosy a. Fafao any amin'ny bokin'ny fahafatesana hoe ny anarana, fa soraty any amin'ny bokin'ny fiainana. Mibebaka hoe Jesosy ô, vonona hoe ny hiverina aminao, vonona hoe ny hiaiky ny heloko rehetra, izay zavatra ratsy nataoko hoe Tompo ô, aoka mba ho voavela amin'ity androany hariva ity. Samia mivavaka fa eto ilay fanan'ny fibebahana androany hariva mba hahatonga anao hiaiky ny heloka. Tia anao loatra Jesosy. Tsy tiany ianao ho fantampoka. Tsy tiany ianao hiarana kapoka. Mibebaha amin'ny ranomaso amin'ity hariva ity. Angataho ny famelan-keloka avy amin'i Jesosy Kristy. Mifona hoe izaho Jesosy aho. Ny amin'ny ratsy rehetra izay vitako. O Jesosy ô, Ndreto izay manolotra ny fiainana eto am-pelatananao. Miaiky ny helokay izay Jesosy malala. Miaiky ny helokay izay Fanahy Masina. Mifona Ray o, mifona Fanahy Masina. Nanao izay ratsy teo anatrehanao izay. Nanao izay tsy mendrika teo anatrehanao izay. Diovy Jesosy a. Mamelà, mamelà, mamelà anay. Tsy mendrika izay Tompo malala. Rabashakatababa. Tsy mendrika ny zanakao Ray ô Noho ny otako izay vitako Tamin'ny tananao no nitsotra Petrao ny fonao amin'ireny tananao dia teneno hoe Jesosy ô diovy ny foko. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Fafao any amin'ny bokin'ny fahafatesana ny anarako. Manapa-kevitra aho manomboka androany tsy hamerina intsony ny hadalana rehetra. Afoiko avokoa izay ratsy rehetra nataoko. Misaotra Tompo. Novahinao nga tao Fanahy Masina hidina ao anatinao. Midina ato anatiko ianao Fanahy Masina hoe. Fenoy aho Fanahy Masina. Ary aoka hoe mba tena olom-baovao aho mivoaka an'ity efitrano ity androany. Aoka hoe mba tena tsy olona taloha intsony aho hoe. Fa mba tena olom-baovao tanteraka. Tsy tiako hoe za ho possédé. Fa fenoy aho Fanahy Masina ô. Ny ota tsy ho tafiditra amin'ny andro fitsarana. Na ny fanahina misy petipetina tsy ho tafiditra ianao. Mety ho azonao atao. Mety ho azonao atao ny miverina amin'ny ota ka mandany fahasoavan'Andriamanitra. Very anao hamoy fo mba ho valiny natao na ny ota tsy tafiditra. Ny ota tsy ho tafiditra amin'ny andro fitsarana. Na ny fanahina misy petipetina tsy ho tafiditra ianao. Averina mipetraka ao amin'ny lohanao ny tananao fa hivavaka ho anao aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mandroaka ny fanahy ratsy izay mamatotra ny fiainanao aho. N'inon'inona ireo karazana fanahy eny amin'ny rivotra manohitra ny fiainanao, foanako amin'ny anaran'i Jesosy ny heriny. Ireo fanahy moitié humain, moitié esprit rehetrarehetra, mivoaka tsy mahazo mamatotra anao. Amin'ity hariva ity manao délivrance anao aho. Miala io fanahy io. Satana mivaha amin'io vehivavy io ianao. Miala amin'io lehilahy io ianao zao dia izao. Mivaha! Mivaha! Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mahazo mamatopatotra anao amin'ny alalan'ny aretina intsony io. Ny esprit de blocage, ireo karazana fanahy mpanjenjena izay noraisinao tamin'ny alalan'ny fijangajangana, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Mivaha zao dia izao. Mivoaka amin'io vatanao io izao dia izao. Miala, miala, miala. Manisa telo aho dia miala amin'izay io fanahy io. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ray, roa, telo. Alefa, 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 alefa. Dorako amin'ny Fanahy Masina io androany. Dorako amin'ny afon'ny Fanahy. Tsy mahazo mamatotra an'io vehivavy io intsony ianao Satana. Aleo avoaka! Aleo avoaka! Aleo avoaka! Aleo avoaka! Ireo fanahy tsy mahazaka ny fanatrehan'Andriamanitra. Mivoaha! Hoy aho hoe mivoaha! Ampy izay ny nampahorianao ny vatana io. Miala ianao! Miala ianao! Manisa telo amin'ny anaran'i Jesosy. Ray! Roa! Telo! Zay! Zay! Alefa! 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 Tsy mahazo mampahory ny vahoakan'Andriamanitra. Ry fanahy ratsy mivoaha ianao! Hoy aho hoe mivoaha ianao! Alefa! Alefa mivoaka! Alefa mivoaka! Tsy mahazo menatra io fa mivoaka! Tsy mahazo mampamenatra ny vatana ianao fa mivoaha! Mivoaha! Amin'ny anaran'i Jesosy! Amin'ny anaran'i Jesosy! Alefa! Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy! Alefa! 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 Ry fanahy ratsy alefa! Alefa ianao mivoaha! Alefa ianao mivoaha! Alefa ianao mivoaha! Ampy izay ny nampahoriana ny vatana io! Mivoaha! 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 Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy! Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy! Ny fanahy mamatotra, ny fanahy mampahory, alefa! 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 May! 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 Alefa! Miala any anatin'ny kibony any, miala any amin'ny lalan-drà, miala any amin'ny vatany any, zao dia izao, ry fanahy ratsy manodidina anao amin'ny anaran'i Jesosy aho. Miala ianao. Manisa telo ato mivoaka. Ray, roa, telo! Alefa! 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 Miala! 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 Hoy aho hoe miala! Amin'izay natao ianao io vatana io. Androany aho manao délivrance an'ireto vahoakan'Andriamanitra ireto. À partir ny onction ato anatiko. Voay ianao! Voay ianao! Voay ianao amin'ny anaran'i Jesosy! Miala! Fanahin'ny fahafatesana miala! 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 Ireo karazana influence démoniaque izay manarona ny sain'io vehivavy io. Miala! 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 Miala amin'io lehilahy io ianao! Fanahin'i Losifera, voa! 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 Maheno an'izany feoko izany ianao androany, miaraka amin'ny fahefana eto androany. Mandidy anao aho Satana, aoka ianao hivoaka amin'io vatana io. Alefa! Zay! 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 Izay mbola miavokavoka rehetra, mivoaha! Esprit Cupidon rehetra rehetra, fanahin'ny adultère rehetra rehetra. Esprit inceste, voa! Hoy aho hoe mivoa! Izay fanahy ratsy mandre izany feoko izany, miala amin'ny anaran'i Jesosy! Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Tsy mahazo mampahory an'io vatana io intsony, alefa! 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 Mahay! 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 Fa eto Jesosy androany hanaporofo fa misy fanafahana eto Ziona. Misy herin'Andriamanitra eto amin'ity fiangonana ity. Mandrava ny asan'ny demonia rehetra. Hoy aho hoe mivoaha! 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 Mivoaka! Mivoaka tsy mahazo miverina ao intsony. Mivoaka tsy mahazo miverina ao intsony. Amin'izay no nampahorianao ny vatana io. Androany tapahako ny fifandraisanao amin'ny vatana io. Tsy mahazo miditra aminy intsony ianao. Tsy mahazo mamerina ny fahotana intsony ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Manafaka anao eto androany. Eto ny hosotry ny fanafahana. Eto ilay fanahy ny fanafahana. Manao délivrance an'ireto vahoakan'Andriamanitra ireto aho. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mivavaha hatrany ianao, aza variana fa mivavaha. Angataho ny fiarovan'Andriamanitra hiaro anao manomboka androany. Teneno mihitsy hoe tsy hisy fanahy intsony afaka miverimberina ato anaty vato. Miala, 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 miala! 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 Hoy aho hoe mivoaha! Mivoaka! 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 Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Alefa miala moramora amin'izay. Miala moramora amin'izay fa tsy miziriziri. Tsy azonareo fatorana intsony ity fiangonana ity. Tsy azonareo fatorana intsony ity toerana ity. Miala, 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 miala e! Alefa! Tsy hamelako anao androany Satana raha tsy mivoaka amin'io vatana io. Mila hoe mivoaha, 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 mivoaha. Alefa, alefa, miakatra dia mivoaka, miakatra dia mivoaka. Amin'ny anaran'i Jesosy. May, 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 may. Tsy mahazo miverina ny vatana intsony. Tsy mahazo mamatotra ny saina intsony ianao. Tsy mahazo mamatotra ny feon'ny fieritreretana. Alefa. Alefa, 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 alefa. Voa, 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 voa. Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Alefa, alefa. Fanahy avy any amin'ny fasana. Alefa, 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 alefa. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Manafaka anao amin'ny anaran'i Jesosy aho. Ento ny herin'Andriamanitra manafaka. Ento ny herin'Andriamanitra manafaka. Mahay, mahay. Midina amin'izay ny afo. Midina eto ny afo. Midina eto ny afo. Midina eto ny afon'ny fanafahana. Raiso ny fanafahana. Raiso ny fanafahana. Raiso ny fanafahana. Raiso ny fanafahana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Fanahy Masina. Garde-moi, ô Seigneur, fidèle à toi. Garde-moi, ô Seigneur, fidèle à toi. Je te prie matin, Ô Seigneur, garde-moi fidèle à toi. Misy famalian-tsoa. Tiako azoko tokoa, Tompo ô, arovy tsy hivadika. Manomboka amin'ity anio ity ny ran'i Jesosy handrakotra ny fiainanao. Ny herin'Andriamanitra hameno ny fonao sy ny fanahinao. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Na taiza na taiza na namelohan'i Satana anao, hijoro amin'izay indray ianao. Ary lehibe lavitra noho ny teo aloha ny fanapahan-teo anao. Na toy izay mba nampidi-napotraka impito aza ny marina, mbola ho tafarina indray. Androany hariva, hoy ny Tompo aminao hoe, Amin'izao sisa izao, aza manota intsony. Voavela ny helokao, ka aza manota intsony. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Samy mahazo toerana isika rehetra. Aleloia. Mba samia mandray tanana ny akaikinao hoe hifanaiky hoe tsika manomboka androany an. Ankahala fahotana. Tsy manota intsony hoe mandra-piavin'i Jesosy amin'ny rahon'ny lanitra. Mino izany ve ianao? Amen. Izay ry havana ny fotoanantsika teto. Ialagna tsiny fa somary lavalava kely ny fotoanantsika. Mino aho fa ny ran'i Jesosy handrakotra anao eny an-dalana.